Ankasitrahako ianao tsy misaraka aminay fa manaraka hatrany ny mety ho toetry ny andro. Manolotra ny arahaba sy ny firariantsoa ho antsika tsirairay any an-tokantrano any. Manasa anao ary hanaraka anay hatramin'ny farany. Raha hitantsika amin'ny sary izao dia ireto ilay rahona izay nitondra rotsak'orana teto amin'ny faritry ny afovoan-tany sy taty amin'ny ilany atsinanan'i Madagasikara. Efa hitantsika fa nisava miandalana izy io tamin'ny hariva teo ary vinavinaina hisava izy io raha ho amin'ny rahampitso. Fa izao aloha dia mbola ny tsioka niala izay hatrany no mamaritra ny mety ho toetry ny andro eto Madagasikara. Raha araka ny vinavina dia hihatanjaka indray io tsioka niala izay io ato ho ato. Vokatr'izany rehetra rehetra izany dia saika ahitana fidinana ny maripana aty amin'ny tapany atsimon'i Madagasikara, izany hoe manomboka eto amin'ny faritra Analamanga sy ny faritra Alaotra iny ka midina aty amin'ny tapany atsimon'i Madagasikara aty. Vokatr'izay tanjaky ny ala izay izay ihany koa dia saika ho mafy ny fitsoky ny rivotra saiky manerana an'i Madagasikara. Fa mikasika ny any an-dranomasina kosa indray dia efa hita taratra aloha ny alin-drano vaventy sy ny rivotra mahery ho amin'ny rahampitso eto amin'ny morontsirak'i Taolagnaro ka hatraty amin'ny morontsirak'i Toliara aty. Hihitatra tsikelikely izy io raha ho amin'ny talata no resahana, izany hoe manomboka aty amin'ny morontsiraka Antsiranana ka hatraty amin'ny tendrony atsimon'i Madagasikara aty. Ary eto amin'ny tendrony atsimon'i Madagasikara ka hatrany amin'iny morontsirak'i Besalampy iny dia hisy ny alin-drano vaventy ary hisy ihany koa ny rivotra mahery. Hanonja be izany ny ranomasina ary mety hahery indraindray ka dia mila mitandrina hatrany ny mpampiasa ny ranomasina sy mpanjono an-dranomasina any amin'iny morontsirak'i Gasikara iny. Fa izao aloha dia arahantsika ny mety ho toetry ny andro ho amin'ny rahampitso maraina. Azo orana malefaka ny aty amin'ny manodidina an'i Sambava sy Antalaha, faritra Analanjirofo, ary ny faritra atsinanan'i Madagasikara iny. Raha somary maka endrika tandrifin-drahona kosa izany ho an'ny ilany atsinanan'ny faritr'i Ihorombe sy ny faritra Anosy iny. Andrahona kosa ny andro ho antsika any amin'iny faritr'i Vatovavy Fitovinany sy Atsimo Atsinanana iny, ary arahana herika izany ho antsika ilany atsinanan'i Sofia sy any amin'iny faritra Alaotra iny. Ny eto amin'ny faritry ny afovoan-tany kosa dia hisy ny zarina vao maraina fa hisava miandalana eny ihany izany. Fa ny faritra sisa rehetra moa dia ho maina tanteraka avokoa ny andro. Raha ho an'ny tolakandro kosa indray ary dia hitohy hatrany aloha ny orana malefaka aty amin'ny faritra Antalaha sy Maroantsetra aty, torak'izay ihany koa ny alina manana herijika azo izay orana izay ho any amin'iny faritra atsimo faritra atsinanan'i Madagasikara, Vatovavy Fitovinany ary ny faritra atsimo atsinanana iny. Fa somary mahazo orana tandrifin-drahona ho an'ny faritra atsimo atsinanana sy ny faritra Anosy iny, raha azo izay orana tandrifin-drahona izay ihany koa ho antsika manodidina an'i Besalamy sy Mitsinjo ary any amin'iny Ambanja sy Ambilobe iny. Ny ilany atsinanan'ny faritry ny afovoan-tany moa dia saika andrahona hatrany ny andro ary ho maina tanteraka kosa ny faritra sisa rehetra nefa na izany aza dia hisy hatrany ny rahona eny antsefatsefany eny. Toy izao indray ary ny maripana vao vinavina raha ho amin'ny rahampitso maraina. 7 degré celsius izao any Vakinankaratra any raha manodidina eo amin'ny 10 degré eo kosa ny eto amin'ny Antananarivo sy Fianarantsoa. Morontsiraka sy ireo renivohi-paritany moa dia saika eo amin'ny 16 degré ka hatramin'ny 21 degré celsius eo. Fa raha ho an'ny tolakandro kosa indray dia manodidina eo amin'ny 18 ka hatramin'ny 20 degré eo ny eto amin'ny faritry ny afovoan-tany ary ny ilany atsinanan'ny afovoan-tany, ilany atsinanan'i Madagasikara iny izao dia eo amin'ny 24 ka hatramin'ny 28 degré eo, raha manodidina eo amin'ny 29 ka hatramin'ny 32 degré eo kosa ny any amin'iny morontsiraka andrefan'i Madagasikara iny. Tsy adinonay hatrany ianao raha handeha hivoaka ireto firenen-dehibe ivelan'i Madagasikara ireto. Andrahona ny andro any Paris, Milan ary Nairobi. Fa ho any Bangkok kosa dia hahazo orana arahan-kotroka. Ho an'i Johannesburg moa dia hibaliaka tanteraka mihitsy Ingahibe Masoandro. Ho an'ireo nosy kely ivelan'i Madagasikara kosa indray dia hahazo orana tandrifin-drahona ho an'i Seychelles ary saika ho maloka avokoa ny andro ho an'i Maurice, Comores ary La Réunion. Izay ihany koa no azo natolotra tamin'ny teny ity tompokolahy sy tompokovavy. Misaotra anao nanaraka anay hatramin'ny farany. Manome fotoana anao ho amin'ny manaraka indray. Veloma tompoko.